Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Gratuite. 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 Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 15 octobre. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 TTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Ahoana madama? Firy may ihany ty? Hay ve firy may? Ein, firy may ihany. Ya, inona ny atao anao? Ao nga ramose? Tsy ao izy izao fa ahoana? Tsy ao izy? Ie. Saika mba misy ry dinidinika nifanaovako aminazy fa madama. Ahoana i Firmin a? Ha! Dia mba tiako ny sakafon-jazanao madama. Mba azonao ampisehoana ahy ve ny sakafon-jazanao ankavanana? Aza miteniteny foana ianao ry Firmin a. Tsisy hoe miteny tarotaro-poana fa hono aho madama. Alazako am ramose ianao fa tadio Aza mba. resaka ianao zany a. Aza mba manao izany moa madama. Mba asehoina any ny sakafon-jazanao ankavanana io. Ianao ve adaladala ry Firmin a? Omeko 5000 ariary any ianao. Aiza koa izay 5000 ariary any aminao any? Oadray! Eo fa mba omeko 5000 ariary ianao dia mba aza miteniteny am ramose a. Fa asehonao ve? Ah, taty ary aloha e. Iny izao 1, 2, 3, 4, 5. Asehoy amin'izay sakafon-jaza anao. Io ary. Dia mandehana amin'izay mandeha fa sao dia tratran'ny olona eo. Ah! Efa ela ny tsiritako hijery ny sakafon-jazan'i madama ty. Ary aoka izay fa andana amin'izay fa sao dia tratran'ny olona eo. Tegna soa. Hono madama. Inona indray? Efa mba nasehonao ihany le ankavanana iny mba mba asehoko ny ankavia. Ah ok zay raha firmin andana amizay mandeha fa tratra. Ho ampiako 5000 ndray ihany zany, 250 000. Mbola misy foana angaha? Oadray. Aseho ndray ary. Zavatra efa tsiritiko efa ela anio iny, 1, 2, 3, 4, 100 zay no nomeko anao zay, de asehoy amizay ny ankavia. Io ary, zay andana amizay amizay tena zay. Oh! Dia soa ny sakafon-jazan'i madama marina. Zay izany aloha fa alao aho handeha. Zay ary. Oh! Chérie! Tô falifaly be ndry! A! Ie! Falifaly be, ah tena mihirahira io aloha mihitsy la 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 sady mandeha fa ino ty mahafalifaly an-dry? A! Ah, falifaly foana. Raha izy tsy andriko mihitsy ny hitroatra ao fa eto aho dia efa ohatran'ny variana. Tena mahafinaritra misy vaovao mahafaly e, any e. Fa mba falifaly fotsiny aho fa tsy Ay ay. Oh la la la. Vaovao hono aky chérie. Ie. Ah, efa nomen'i Firmin anao indray ve le vola nampitondraiko azy teo? Vola inona? Nisy vola nampitondraiko azy teo e, 100 angambany izy teo. 100 nampitondraiko anazy teo andoavana jirama antsika. Tsy vanona iny. Iza? Tsy vanona iny. Fa tsy nameny angaha ny vola? Ah, nameny fa ah, resaka hafa ka hafa. Ay, ay. Ah, ah, roay iny, roay, roay. Fa ahoana chérie? Atao miova tampoka ianao? Ah, ah, tsy manino fa roay fotsiny. Firmin! Firmin! Zay! Elah ny hafaty ahy no tadiavin'lah a! Za ato alalina ato aho manamboatra an'le fefy ao aza azonao za. Elah efa ny mahafaty ahy mihitsy no tadiavin'lah hatramin'izay a! Mbola tian'lah ny asan'lah? Zay mbola tiako, zany mahatonga ahy mbola manao azy eo nga tsy hitanao hoe. Zao no teneniko aminah, zao no teneniko aminah, ny ahy zavatra tena tsy tiako aminah, ry lahy te ho voaroaka mihitsy angamba ialahy, fa aiza ve lesy, vao mandeha kely aho, mandeha, adinon'lah daholo zavatra rehetra, adinon'lah manisy sava, adinon'lah manome sakafo ny biby, adinon'lah manidy ny trano. Ka. Inona ka ka an'lah ahoana, zao adinon'lah ndray izao ny lakile, aiza lakile? Ha? Midy le ty oa! Midy io! Azolahy! Adinoko any an-trano zany. Hitan'lah zany! Hitan'lah zany! Za mbola manamboatra an'le hazo ato, le fefy. Inona no maika? Hum? Hein? Inona no maika? Tomobile sa ny fefy, inona no maika? Le reny le fanasana vilany reny maika de le madio be ny vilany avy eo. Na anasan-tena Aza nanino lahy a! Aza nanino lahy! Izao no teneniko an'lah, elah sy ny fanadinoan'ny lahy, azon'ny lahy? Io manadinodino lahy io mahavoaroaka ty io a! Azon'ny lahy, averiko indray, ary raha ny karaman'lah ny adinoko dia ahoana? A! De zay. Ay ka zao teneniko an'lah, andeha io zao, andeha! A! Ie, enao nga ela be no any? Ela be any ty ny any a! Herinandro any any! De tandremo indray, adino ny zavatra ary, adino ny manidy trano, adino ny manome sakafona biby, adino daholo a! Ela be anao zao? Ela be any aty e, herinandro any! Tandremo a! Voaroaka! Ny fanadinoana maha voaroaka! Ie, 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 ie. Zay! Azon'lah zay angamba! Lasa! Ny ny amy zavatra zay antaniko zany, mahavoaroaka moa le manadino. Ha! Mahavoaroaka! Azo lahy tonga de voaroaka raha vao manadinodino eo. Ah, Zay! Ka adinoko nanao veloma anao patron ka sao de voaroaka ako. Veloma! Inona? Zany no nampiverena an'lah anaty eo? Ha? Ka adinoko nanao veloma. Sao de voaroaka am'zany ako de aleo manao veloma. Veloma! Alao mandeha. Alao mandeha any. Alao mandeha any. Veloma! Mampamaly zareo ahy ah! Zay! Razoky, Razoky e! Avelo anao! Avelo anao! Razoky! Razoky! Avelo anao! Avelo anao e! Fa inona? Ahoana anao ty mandrosindrosy ty? Avelo anao! Tsisy mitsosoka vao ny ahy efa calculé, azonao zany? Efa calculé koa ny fotoanako, départ 10 minutes avant de arrivé pile ao amin'ny Epibar, azonao? Zoky a, misy ny nge natao hoe déviation e! De misy koa ny empêchement. Ka inona no tianao ambara lazao haingakaingana? Avia aloha anao ty e! Avia aloha anao fa mba misy resaka kely inona ary ty? Ny ahy tsy tiako zay le maniliniliny ny fiainako zay, tsisy mba hanaovana ny fiainana manokana. Eo ty ianao mipetraka, eo ianao mipetraka. Tsisy mba hanaovana fiainana manokana mihitsy. Ino moa zany ty ty afeniny ty? Ahaha! Ay zay le itsotsokana mankany de afenimpeniny io a! A! Nianjera taiza ndray de mamo an-tatatra taiza? Tsy mahataty masoandro ny dada io. Hahahaha! Tsora marina hoa fa za aza andaingana a! Ka tsy tiako le resaka rehefa mivoaka ohatry ny teny ohatry ny atody. Ie, indraindray omelette, indraindray œuf sur le plat, indraindray À la coque, à la coque. À la coque. Fa rehefa fohy izy a, manan'elatra. Ay! Aza ianao mahay teny gasy mihitsy ianao a! Ah. Fa Ary ny rindrina, ary ny rindrina manasofina zany. Amin'ny teny français, les murs des oreilles. Les murs ont des oreilles. Fais bien attention, hein. Il n'y a pas personne autour de nous, hein. Fa io an, tonga de tena karandoha, karabo, karadia. Tamin'ny faramparany ary nisy kara D ary teo alohan'ny tena farany nisy kara D. Zay ny ahy mba nanarako olona mihitsy amin'ity alcool ity. Vao miakatra ny alcool dia mihevitra ny tena fa hoe tena mafy be dia miady, miady aman'olona na vonoan'olona. Andra, mangina ialahy, mangina ialahy. Hum. Écoutez l'histoire hein, écoutez l'histoire hein. Niteny tamin'i Rafotsy aho zany. Hum. Teny fotsiny zany mody mody aho am 12 alina anniversaire ny Armand. Tadidiko iny fa tamin'iny aho narary hein, de tsy afaka nakany aho. Fa zany lazaiko anao fa tsy nila mivonjy amintsika nila lazaiko anao zany izy iza le bandy ela tsy za zany zay vao iny moa le hiran'le bandy iny. Ah, iny misy le zay tsy mahay kilalaky leve la main. Za zay asika tsy ny alalaka le vonjeo le le vonjeo le. Miakatra, miakatra, miakatra ny tension. Io moa loloha zay anao. Vonjeo nareo zalahy e, valongo lazain'olo eo. Ia mahery io a. Saina ianao. Fa tena dangereux zany e. Fa tamin'ny 5 maraina vao tonga. Ay, de nendrasany teo amin'ny varavarana tonga Tsy nendrasany teo. Niditra moramora. Tafiditra moramora, nidiko moramora. Teo indrindra naneno ny lakolosy be an'ny eglizy. Zay ianao. Ah, mbola tsy izy, za tsy mampiasa an'iny. Naneno Ah, lakolosy. zay reveko anao, anao mampimià foana ianao a. Ah? Naneno lakolosy amin'ny 5. Bam, bam. Roa zay. Ohatran'ny kovokovoko raha fotsy. Tena ogain ty io. Bam. Telo. Bam. Efatra, eo ny farany. Bam. Dimy, tratra ianao. Tsy tratra fa mangina lah fa notohizako ilay izy. Bam. Sivy, Bam. ok zay, ok zay, ok zay, ok zay. Hatramin'ny faha-12. Amin'ny 12. Ay. Ohatran'ny mody ny sarin-doha kely iny. Velona ohatran'ny rakotra naka naka paositra fotsy. Voa ho aty. Naka place amizay niditra moramora dia natory. Fa afaka segondra vitsy indrisy. Fa ahoana, fa ahoana? Indrisy kely. Naninona? Naneno. Niverina naneno indray lakolosy mopera. Manginy naneno le réveil ay nanao réveil io amin'ny 5 ty rafotsy ity. Teo an tena tratra. Lozako ety. Fa maninona raha tenenina hoe ah, avance io réveil io? Ka ny réveil amizany hira mipopy le hoe ndrizako hoe allô tsy allô ozy izy iny fa réveil. Naveriko. Majiama ny tenanao raha avance be zany réveil anao zany. Le draiky mbola naneno ny akoho. Ary tsy vitan'izay fa mbola zany le sarety. Le sarety mitondra an'le anana vao maraina be. Le, ah, le mandalo tanàna le. Kobon, koban, kibin, kebe, kobu, misy teny frantsay ary le izy. Aleo aloha asiana Ary mba mahaiza mandainga amin'ny manaraka. Tena tsy mety iny. Fa le imitation aloha tena cinq cinq hein. Zay. Anankiray. Mandray. Ty sao dia tsisy madinika rehefa avy eo. Tonga dia manakalo nareo. Alika le pasteur. Aty. Mazotoa manana ramose. Tonga dia ampiana. Tsisy jus. Ie, eto le boisson. Azafady ramose. Mazotoa manao ramose. Misaotra anao. Tsy asiana jus ohatran'izany ohatran'izany. Ranon'ampango raha misy azafady. Ahoana ramose? Aiza ho aiza moa le toilette azafady? Io andamosinao io le izy. Azafady. Outside it's frightful, but that fire is mm, delightful. Since we've no place to go. And I've brought lots of corn for popping. The lights are way. Ahoana ramose miantso angaha ianao? Avia kely anao azafady. Nandeha ramose. Mba asio laoka azafady. Efa nasiako laoka teo. Mbola tsy nisy laoka eo amin'ilay sakafo. Ah efa nasiako poisson teo ambony teo, nasiako poisson. Aiza poisson eo e? Aiza poisson eo? Hum? Ianareo zahatra tsy tsy manaja client mihitsy nareo. Dia haingahaingana kely za, za miditra amin'ny roako, miditra amin'ny roako. Ina ramose, ina ramose, azafady ramose. Ary za tonga dia hoentiko amin'izao ilay izy. Tonga dia amin'izao ilay izy, tonga amin'izao ilay izy. Misaotra betsaka. Azafady ramose. Misaotra betsaka. Misaotra be. Mazotoa manao ramose. Fa nateriko ilay poisson a. Ahoana indray ramose? Mazotoa manao ramose. Ahoana ramose? Aiza le laoka? Am ray any tonga eto aho zao am roa latsaka fefany. 45 minitra. Adiny ray latsaka fefany zany miandry fotsiny miandry laoka eto aho koa. Aiza ze laoka any aminao? Aiza ze laoka any aminao? Aza mitabataba aloha ramose. Aiza i laoka eo e? Miandry miandry anao. Tchoul. Azafady ary. Le fika anie io e, efa ao le fika. Fika inona fika inona moa zany e? Tsy azoko mihitsy zany e, fika inona? Ohatray, ramose ve adala? Jereo, io, io e! Voilà le poisson! Anao ramose, io mazotomana amin'izay. Ny le famerim-bolako azafady le. Zay indrindra ramose, tsisy famerim-bola. Ohatray tsisy famerim-bola ahoana? Compte de compte. Compte de compte ahoana? Efa vita ny compte na fifanarahana sy na fifanampiana, tsisy famerim-bola anao intsony fa hatramin'ny zavatra vitanao hatramin'izay. Mazotoa mana bye bye. Eh, avereno aloha azafady azafady aloha. Ny ny ange amin'ireny le ataoko ireny ange ray e, poisson ray ity toa ohatran'ny atsasany. Atsasany io? Atsasany fotsiny. Eh, ka voan'ny pénalité enao. Bye bye. Salama, Balika! Homme 120 plus. Mazava izany a! Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a! Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Home 120 Plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe, miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.